Fala, ele tá falando, não, porque eu não me caminho, tu cachorro não deu, tu pulas tu prova, não sou al naizo, na tiniti, fa para la movo, e tu me feita laftini, mateveti, mana sanora, na raxani, a chan faranissa, ni vamos gat na andran, ni fanamaran, zanato, ni premist, an doctor Kolojeva, dia havun, ni gouvernement, a hayatke, ni adia, ni kulkul, thank you, ni hitat, zanato, neveni, zandar maripirinen, makas kendinja, ni hitske manuka, ni opération kudarin, tatiran, atani mi facha, atinus, in ary io ihany koa io amin'ny lafiny fampianarana kosa dia ho tanterana amintsika eto ny fifamboany hetsika hanomenana anarana hoe hiatrika sanikasika ny fikaroanana ny salon de la recherche izany eny amin'ny oniversité an'Antananarivo eny avy hatrana dia iroso amin'ny andinin'ny vaovao sika amin'n'ity alina ity apolitika no amboatsika izany dingana lehibe amin'ny fiersonina amin'ny fampiavana pirenena ny fampiarana ny andiny rehetra amin'ny tondrozotra malagasy io nambaran'ny mpiandraikitra raha amerikana eto antsika tamin'ity androany ity no anafisiny fa misy ireo dingana izay efa vitan'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ka mahatonga ny governemanta amerikana ankato izay fitondram-panjakana izay fanadidiana hatatra mikasika izay iarahana amin'ny firavaka rendra manalina miandriny fanatanterahana ireo andiny mbola tsy tanteraka ao anatin'ny tondrozotra ny amerikanina tamin'ny alalan'ny mpirakitra raha andriamatoa Eric Wang androany nandritra ny fanamarina ny fetim-pirenena amerikanina notanterahana teto andranomena nosiny any manokana tamin'izany ny andiny faharoapolo mikasika indrindra ny fampidiana ara-panao politika izay nanao sisy taniny tenany any ampitan-dranomasina amin'izao ntsika amin'teny izao dia mbola misy ireo andiny misongadina ao amin'ny tondrozotra io no mbola tsy totosa anisan'izany ny andiny faharoapolo mikasika ny fiverenana tsy misy fepetra ho andreo sesitany noho ny anton'ny politika ny fanatotosana io andiny no mavesa danjy io dia hidika fanaovana dingana lehibe anakekezana ny fampivanam-pirenena ary anakatonana tanteraka ny pejy mifandraika amin'iny krizy naharitra dimy taona iny etsy an-danina nefa dia kely Etazonia fa nisy ny dingana efa vita teto amin'ny firenena teo ny fanatotosana fifidianana natrehan'ny mpanaramaso iraisam-pirenena tamin'ny taona telo amin'ny folo sy roa arivo sy ny fametrahana governemanta vaovao iandraikitra ireo zavatra efa mahamaiky an'ny mponina ny filoham-pirenena erajonao mampiana no tompony teny farany makasika ny fampiarana ny andininy faharoapolo indrindra fa ny fampodiana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana hoy ny premier ministra Colo Roger itsy faran'izay nanambara fa ny tombontsoa ny vahoaka malagasy no laharam-pahamehana izy io a efa nyresahan'ny président matetika mihitsy ene ny momba an'izy io e efa misy resadresaka angamba ny fanaovan'zareo na sala amin'izany fa io a dia aoka mandrimbatoa président no anazava aminareo tsara raha ohatra ka mbola misy zavatra tsy azonareo a dia izy a andriamatoa filoha no anontaninareo hoe manahoana marina ny tena fitofandena izy ity fa dia za efa mi mandeha ho azy amin'ny lalànany io ary rehefa hotonga ny fotoana dia miverina ihany koa izy fa raha fa tsy zany no laharam-pahamehanay amin'izao fotoana zao laharam-pahamehana amin'izao fotoana zao dia araky ny tenetin'ny président dia ny besy maro majorité les 22 millions de malgasy nanamafy ny fankatoavany fitondram-panjakana mipetraka kehitriny ny amerikanina androany noho izany isan'ireo filoham-pirenena afrikana misa enina amby efapolo voasa hiatrika ny fanatapon'ny Etazonia sy Afrika ho tanterahana amin'ny volana aogositra ho avy izao ny filoham-pirenena erajonarmampianina